Saika hatreo ny fanehoan-kevitra politika sy ny manodidina azy fa misy ambadika kosa ilay volavolan-dalàna entina hanatovanana ny lalàna mifehy ny mpandrefy tany matihanina, hoy ireo sendikan'ny mpandrefy tany tsy miankina eto Madagasikara. Nihaona tamin'ny mpanao gazety izy ireo ary naneho ny ahiahiny. Marc Antoine sy Tsiry Rakotoarison. Mitsipaka ny volavolan-dalàna entina hankatoavana ny lalàna 2011 bar 455 momba ny mpandrefy tany matihanina ny sendikan'ny mpandrefy tany tsy miankina. Io no notanterin'ny biraon'ity sendika ity androany tolakandro raha namory mpanao gazety teny amin'ny foiben'ny holafitry ny mpandrefy tany teny Andrefan'Ambohijanahary. Raha ny fanazavan'izy ireo dia tokony hiandry ny fivoriambe ny fanatanterahana izany vina entina hanovana ny lalàna izany. Ny azy efa namoaka an'ilay décret izy. Fa sao dia ireto ato amin'le sampan-draharahan'ny fandrefesan-tany sy ny fananan-tany no manao zavatra tsy kely rano an-drano, rasta madimadina. Izay le izy. Izay izany an, dia faharoa manaraka an'izay an, ao anatin'le olana koa dia ny fikasana andian'olona sy mpanao politika vitsy io an, fa tsy maro, izay miaro ny tombontsoany manokana amin'ny alalan'ny fanovana ity dinganan-dalàna ity. Miara-nahita isika fa tsara président syndical privé ro mitaratarako eto. Nahita isika, tsika merina ny tany Foulpointe, Fa taorianan'ny Foulpointe dia lazaina mpanao politika fa maka iray tapitrisa ariary tsika any amin'ny vahoaka rehefa manao bornage. Asa aloha, tsy marina izany amiko. Ny fanitsiana ity lalàna ity dia voalaza fa amin'ny alalan'ny assemblée générale ordinaire amin'ny ordre ihany no mi-valider na hoe mankatoa angamba ny azo adikana azy ny volavolam-panitsiana. Handefa tsika. Efa nandefa izahay handefa any amin'ny ordre fangatahana fanazavana. Nandalo tao amin'ny birao national ny ordre ve izany volavolam-panitsiana na projet d'amendement izany? Sao dia mba sanatria nalefany tao fa sao dia ny ordre no tsy nilaza. Tadidio nefa fa ny assemblée générale indray mandeha Mandritry ny taona, ka tsy ny fahitanay ary tsy nandalo. Nanamafy tamin'izany ny filohan'ny sendika fa misy fikasana ny hamono ity asa ity ao ambadiky ny fanovana ny lalàna. Nokian'izy ireo tamin'izany ny sampan-draharahan'ny fananan-tany sy ny fandrefesan-tany.